Misaotra Anao indrindra izahay Tompo ô ny amin'izao tombom-potoana lehibe izay nomenao anay izao. Isaoranay Anao lehibe ny ny tombon'andro, tombom-potoana. Isaoranay Anao ny fofon'aina mahavelona izay mbola nomenao anay ka nafahanay nahatratra ity fotoana androany ity. Ary isaoranay Anao lehibe satria Ianao tokoa no no mpiandry tsara ary izay tokoa ilay ondry andrasanao. Ary Ianao no nitahiry anay, Ianao no niaro anay ary isaoranay Anao lehibe ny fiarovanao mahery, eny, ireo anjelinao marobe izay nirahanao Andriamanitra hiaro anay, homba anay mandrakariva ary tena hoe sambatra tokoa izay manana Anao satria Ianao ilay Andriamanitra izay tsy mahafoy anay. Ianao ilay Andriamanitra izay mikarakara anay satria Ianao ilay Ray tsara indrindra. Ianao ilay mpiandry tsara indrindra ary Ianao ilay mitondra anay eny amoron'ny rano fialan-tsasatra. Ianao ilay mamelombelona ny fanahinay. Ianao ilay mitarika anay amin'ny lalan'ny fahamarinanao noho ny anaranao masina. Eny Andriamanitra ô na dia mamaky ny lohasaloky ny fahafatesana ary izay dia tsy matahotra ny loza, eny tsy manahy na dia mamaky ny lohasaha mangina na dia eny Andriamanitra na dia maro ara ny zavatra izay mety lalovanay sy izay rehetra mbola ho lalovanay dia ny fantatray dia hoe Ianao ilay mpiandry tsara ary izay ilay ondry izay andrasanao. Ianao no mitondra anay mandrakariva any amin'ny lalan'ny famindram-po, lalan'ny fahamarinana, lalan'ny fiadanana, lalan'ny fialan-tsasatra. Eny, Ianao ilay Andriamanitra izay mamelatra latabatra manoloana ny fahavalonay. Ianao ilay manosotra diloilo ny lohanay. Ary Ianao ilay mameno Andriamanitra ny anay ny Fanahinao Masina Tompo ô, hahatonga anay hahery, hahatonga anay hatanjaka, hahatonga anay ho mpandresy mandrakariva, eny, manoatra noho ny mpandresy ara Jesosy, noho ny Anaranao Masina satria Ianao no efa nampandresy anay teo amin'ny hazo fijaliana ka tonga mpandresy izahay. Isaoranay Anao lehibe satria n'inon'inona izay rehetra mety ady mbola atrehanay dia matoky Anao izay satria Ianao ilay mpiandry tsara ary tsy mamela ny ondrinao ho rembon'ny fahavalo, ho rembon'ny ho rembon'ny ambodia fa Ianao tokoa ilay Andriamanitra izay miaro anay, Andriamanitra izay manome anay izay rehetra ilainay. Amin'ny maha ondrina ho anay dia mamahana anay tokoa Ianao. Tsy hainay ny tsy hisaotra Anao, tsy hainay ny tsy hankalaza Anao, tsy hainay ny tsy hanome voninahitra Anao Tompo ô. Sambatra izay manana Ray tahaka Anao, sambatra izay manana Mpiandry tsara tahaka Anao. Ka ampianaro izay hatoky Anao tanteraka, ampianaro izay hiantehitra tanteraka Aminao, mba tsy hivilivily ny masonay, mba tsy hihoa-pefy izahay. ary koa mba tsy hitsiriritra izay rehetra mety any ivelan'ny vala rehetra fa mba eh, tena hoe hifaly sy hahionona amin'izay rehetra omenao anay satria matoa nomenao anay dia mahasoa anay izany ka ampianaro izay Tompo mba hahionona tsara amin'izay nomenao sy hifaly mandrakariva amin'izany fa fahasoavana avy aminao izany ary misaotra indrindra ny amin'ny safidiananao anay ho ondrin'Andriamanitra ary indrindra indrindra Tompo Araka ny teninao Jesosy Kristy fa ny ondrinao dia miheno ny feo anao ka ianao mahalala azy ary izy manaraka anao dia ampianaro izay haheno ny feo anao satria ianao ilay mpiandry tsara. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanaovana izany vavaka izany. Amen.